Amin'izao Asaramanitra izao dia maro ireo hetsika nokarakarain'ny fiadidianan'ny repoblika ho fanomezana fahafaham-po hoan'ny vahoaka. Hoan'ny podium tetsy Ankrondrano dia nitora-jofo tokoa ny teny an-toerana. Nafanain'ireo mpanakanto maro fata-daza ary samy naka ny fafinaretana ho azy avokoa ny rehetra. Lova Ramanatsoa sy Kristian Rakotodramaga. Nitora-jofo ny kianjan'ny lalam-baovao Ankrondrano izay nandray ny podium lehibe. Hetsika izay nokarakarain'ny fiadidian'ny repoblika Madagasikara ary tafiditra indrindra ao anaty fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena. Mpanakanto maro samihafa no nifandimby teny an-tsehatra ary nandalo teo avokoa ny gadona rehetra entina ny tananareo mpijery. Teo ny hira tena malagasy, ny hira klasika, ny gadokira rap, ny hira tropikala ihany koa. Nifandimby teo an-tsehatra avokoa ireo mpanakanto fata-daza amin'izao fotoana izao toy andry nodasa, boto, rapadango, norfentsenter, nattex, guike ary jean-aimé izay hitantsika amin'ny sary izao.